Ny vavoaly be tamin'ny radio antsiva. Isakana latsinainy hatramin'ny zoma amin'ny roa folo ora sy dimy amby folo minitra. Famerenana isakana amin'ny ora hariva. Besoin d'infos, un CIV Radio. Tom Classy, Tom Kvav, il sort de nom, manarek ani radio en CIV, manasanaw indien arek ani bovo, acham ni faran chire, tuni luaten bovo isik, antik en rwanji. Amisafid ni zanno en chanou, ni akamaru nul, na majidja ni fete ni apaka, ni tifana nambula, famiaka chakir kusani, amarpana, majidja ni fete ni apaka, rani nambara ni tewanivu ni meteo. Azuma fanampiana tokatra ny 200 no nahazo fanampiana avy amin'ny ministeran'ny Nipponina sy ny ONG Taky Androany hiatrehana ny fety fahiena kosa ny vokatra any amin'ny faritra Androy noho ny firongatry ny bibikely mpanimba vody. Suma dimy ambin'ny folo avril taona roa amby roapolo sy roa arivo anterina trany tomboky lasy tomboky vavy ny araba ho anao izay manaraka ny radio antsivy amin'izao fotoana izao izany saina trany isika rehetra anaraka ny vaovao hatramin'ny farany keninany no hoe tsy amin'ny lafiny ara-teknika Obinandriana Barjona haingo malala Natalia kosa no hiaraka hanolotra ny vaovao amin'izao antoandro izao avy hatrany dia ny vaovao momba ny toetr'andro no hanokafantsika izany isy fiakarana kely ny maripana mandritra ny fetin'ny paska izao rany vinany sampana mpamantatra ny toetr'andro ho an'ny eto afotany dia tratra 60 degré Celsius izany maripana izany raha toka 30 degré Celsius izany amin'izao raha somary manao volonandro ririnina ny andro dia vinavinaina isavatsy kelikely izany ato anatin'ny telo andro ho avy andriamatoa lovandrainy raha tovoarisoa teknisianina eo anivon'ny meteo no manazava toy izao momba ny toetrandrotsika zany somary ny tantara tokoa zay tao anatin'ny andro vitsivitsy lasy zay a nangatseka ny andro zany hoe nakely nakavonandro ririnina zany a saika atao hoe amin'nyilany atsimanany nosy moa ny tena tratra amin'izay raha ny antony moa zany mazava azy de ny apisina atao hoe anticyclone matanjatanjaka kely izy tao atsimonosy tao a zay ny darika amin'iry zany fa efa manomboka mialefitry kelikely zany izy amin'izao fotoana izao ao anatin'izay a dia somary any amin'ny tapany avaratra atsinanany nosy zany tena ahitana orana aloha sy ny eritserikandro ho an'ny rapitso vao maraina aloha de mety isy ihany koa ny avoatany a ny morotsiraka mety mbola manorana fa nytolakandro zany a efa manomboka misavatsy kelikely ihany zay ho an'ny andro mialahady na ny andro ny paska moa zany zao a de efa azo lazaina fa maina ny andro a amin'ny akapobeany akoatra ny morotsiraka avaratra atsinanany nosy zany hoe ny any amin'ny distrika ny Andalasy Analanjofo a ary mety misy tandrindrahona mandalo ihany koa ho an'ny akaikaiky ny nosy be iny zany ho an'ny tapakandro arivo ny ambiny mandraondraona eo amin'ny akapobeny zay ny alahady fa ny alatsinainy kosa dia ilan'ny atsinanany nosy zany hoe ny morotsiraka manomboka Andalasy hatrany amin'ny faritry Ivatovavy zany mety misy tandrindrahona mandalo vao maraina fa misava ihany zany zay rehefa atoandro ny andro a fa ny avoatany kosa voakatika an'izay analamanga mihitatra hatrany amin'ny ilany atsimo zany dia mandraona mety misy zavona ho anafaritra sasany a fa misavy zay a rehefa ataontsika hoe any amin'ny folopolo andro efa mety tsy ahitana zay tsonoko zany a dia mibalika ny masoandro a ao anatin'izay ny tapakandro ariva kosa ho an'ny latsinany fatsika zay hatrany a dia somary mety isy ny tandrifindrahona any amin'ny tapany atsimonosy zany hoe ny atitanny faritra atsimandrefana ny tapany avaratry ny faritra angoy a ny faritra nosy a ary ny any amin'ny faritry orombe mety ahitana an'izay ihany koa ny any amin'ny faritry melaky ny any amin'ny distrika ny miandry vazo a
ary ny ilany andrefa ny faritry bazina karitra torak'izay ihany koa ny any amin'ny tendrony afaratra andrefa nonosy. Izay ny momba ny toetr'andro fa misafidy ny janonao an-trano avokoa ny ankamaroan'ireo izay nanaovana fanadihadiana mandritra ny fetin'ny paska noho ny atsifananana vola manara roatra miaraka amin'ny fianakaviana ao an-tokantrano ihany koa rehefa fety toy izao raha ninambaran'izy ireo. Misy kosa ireo mbola manara roatra anohy ny asa toy ny fivarotana izandry any amin'ireo toerana be olona no anatanterana izandry. Amin'ny ankapobeny kosa nefa dia samy efa nanokana na vola kely iarahana amin'ny fianakaviana ny rehetra izay nanaovana fanadihadiana androany. Iny izany ao an-trano izay dia manao misakafo tsara fotsiny izany izay fianakaviana rehetra ka misy vahiny asainay amin'io izany dia hoe ao an-trano daholo izay rehetra no miara-mifety tamin'ity ihany ka fa matetika izay ohatra hoe mandeha any ape finanatasoana makany ambanivohitra any indray mba tiana naosato makarivotra any voaka lavitra mihitsy any atsimo. Programa zao rehefa paka dia mandeha hovavaka dia rehefa latsinaina mitondra ny ankizy mitsangatsanga ohatrany hoe mandeha mampilalao ankizy ohatranyny amin'ny masaina zao satria fa eto foana amin'ny programa dia mamivoaka kely mba mampifalifaly ankizy. Zay zao raha hoe programa anay zany zao a zay tsy manam-bola dia alohanay hivoaka mivarotra vola zay rehefa paka alohanay mivarotra satria fiainana amin'izao tsy salany taloha intsony izany mivarotra zavatra hafa ohatra hoe mivarotra paty sanany izany sady mitondra ny ankizy mitsangatsangana ohatrazay zany nosafidy hoe andehaka za zao raha nysafidiko ihany etikaety kaikakinay ty any za fa tsy mandeha lafo na zao ny programa ka mitahaky ity miaraka nyvady aman-janaka ao an-trano mijanonao an-trano zany mijanonao an-trano miaraka vady aman-janaka fa ina ny anton'ny safidy hoe mijanonao an-trano ka zay le izy fa zay koa nety manatsy dia ampy amin'ny firy dia mijanona kely eo aloha mahafana ny vady aman-janaka dia ohatr'izay aroandra amin'izay mety anao anao programa amin'io mijanonao an-trano any fa miara-bola sahirana be dia petsaka ao an-trano izay sy ny ankizy. Ina izany ny tena atao izany rehefa mijanonao an-trano? Mikarakara an-trano fotsiny hoe misy ny sakafo atao dia mikarakara izay tokony atao an-tokantrano dia manao izay mahafinaritra ny ankizy. Polisy munisipaly 5370 mianadano irotsaka amin'ny fanaovana ny fandrindrahana sy ny fanaraha-maso eto andrenivohitra mandritra ny fety araka ny nambaran'ny lehiben'ny polisy munisipaly eto Antananarivo renivohitra. Anisan'ny amafisina ny fanaraha-maso eny amin'ny toerana be olona sy mpifamezivezy ny eny an-tsena zaridaina ireo toerana fiantsonana. Manomboka ny sabotsy hatramin'ny alatsinana izao no hisy izay lamina petraka amin'ny fanaraha-maso izay mba hahafahana manao fety anaty filaminana sy fandriam-pahalemana. Ny lehiben'ny polisy munisipaly Ostromoensa no miresaka toy izao teo amin'ny fandraisam-peon'ny Katiara Andriaririna. Mandritra ny ateloana, ny asabotsy, ny alahady ary ny alatsinain'ny pasoka alina sy atoandro dia isy polisy munisipaly miisa 5770 lasy vavy no paritaka izay manerina ny tanànana ny Antananarivo. Rehefa misy fotoan-dehibe toy izao a dia ireo zany no ampiasaina zany hoe misy andro polisy munisipaly miandraikitra asa hafa toy ny any anatin'ny borao, ny any amin'ny sehatra izay tsy de hitany olona fa rehefa fotoan-dehibe dia rehetrarehetra zany a dia miaraka mirotsaka manao fanamina daholo a manatanteraka ny asa dia 5770 ny isan'ny mpandraraha atao amin'ny polisy munisipaly dia mihetsika daholo izy ireo. Farany dia ny fiaraha-miasa ho an'ny fiaraha-monina eo amin'ny fitandroanan'ny filaminana sy ny mpivezivezy a mba hamanga ny fiaraha-miasa ny mpitandro filaminana izay eny amin'ny eny anelakelaky ny vahoaka sy ny olona rehetra eny a dia mifanampy amintsika mba hisiny ilay a filaminana izay marina ka raha misy olana amintsika dia manampina avy hatrany nampitary filaminana iza io nampitary filaminana iza fa izay no afaka manampy atsika amin'ny fanamoranana izay olana rehetra mety hitrangy eny. Aoka ny mpitandro filaminana sy ireo mpamonjy hoiny sy ireo eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana izay mivezivezy a mba homena malalaka mba hahafahandra izy ireo mamonjy ny ain'ny olona sy mamonjy ihany koa anjery toerana isian'ny intervention zay ataon'izy ireo.
mila mitandrina amin'ireo fitaovana ao an-tokantrano izay mety ampidoza ny tsirairay zany hoe ny lehibe ny sampana mpamonjy voina lieutenant colonel Tina Razafimanahaka, mampatsiahy ireo fitandremana samihafa tokony ajaina ity lehibe ny sampana mpamonjy voina ity arahantsika toy izao. Akalaza ny fetin'ny paska isika maro antsika no manam-pikasana andao am-tokantrano amonjy ny ireo fotoam-pivavahana, misy ireo hitsangatsangana, misy ihany koa ireo miala sasatra. Amin'ny fotoana toy izao dia tiana eo ampamonjy voina ny mampatsiahy ireo fepetra tokony ho raisintsika, aoka resika ho malina mba hisoroka ny firehetana sy ny loza rehetra eny amin'izay toerana misy antsika. Ny voalohany indrindra amin'izay, raha andao ny tokantrano ianao na andeha hivavaka na andeha hiala sasatra, dia aoka re hamarinina tsara ny tsy fisian'ny herinaratra mbola mifampitohy amin'ireny prise multiple ireny. Aoka mba tsy ho avela ao an-trano ny olon-dehibe na ny olona manana fahasahiranana na ny ankizy majinika ka hosahirana na hikitikitika zavatra mety hiteraka firehetana. Narak'izany, maro amintsika ny andeha hitsangatsangana monjy moron-drano na toerana misy zavatra mahafinaritra, aoka isika hihevitra hatrany hoe inona ny mety loza hitranga ka hitandrina. Tsy piako manokana amin'izany ireo ilalao rano rehefa tsy misy manara-maso tsy misy miantoka ny ainao aza mandeha irery ao anaty rano fa ny loza dia mety hitondra hatrany amin'ny fahafatesa. Ny aina tsy hananany indroa fa iray ihany, aoka resika ho malina. Ny hoan'ny mandeha ny an-dalambe mitandrema re tompoko fa fety ny andro ny fahasahiranana dia mety amin'ny lozam-pifamoivozana dia mety mitranga. Raha sanatria ny vavaka misy ny loza nefany dia tiako mampatsiahy fa ny laharana 870 ny azahoana ny vondrona mpamonjy voina. Raha sanatria ka tsy voaray vao miantso voalohany ianao dia miangavy mba hiantso fanoroana fanotelony, satria amin'ny fotoana sasatsasany dia betsaka ny antso tonga ao amin'ny vondrona ka mandeha tsy maritsentsina zany ny laharana amin'izay fotoana izay. Tokantrano Ronjato no nahazo fanampiana avy amin'ny ministeran'ny mponina sy ny ONG TAC androany hiatrehana ny fety 25 kilao menaka voamaina, eo ihany koa ireo fitaovan-dakozia samihafa toy ny vilany, ny saoka veta, sotro, akoatr'izay ny lamba firakotra mafana amin'izao andro ririnina ho avy izao. Zava-dehibe ny fanampiana indrindra amin'ny fotoana mahasahirana ny vahoaka hoy ny ministra Sophie Lira Prinsia, ministry ny mponina fandraisam-peo ny ravaka etsy toany. Tonga eto amin'ny distrikan'ny Ambohidratrimo izahay androany nanatanteraka n'ilay hetsika ny ministeran'ny mponina ilay zoman'ny fifanampiana. Efa maromaro moa ny distrika izay efa nisitraka an'izany teto Madagasikara, ka ny teto amin'ny distrikan'ny Ambohidratrimo no nisitraka an'izany androany. Dia ménage 200 ménage 600 personnes no nisitraka an'izany teto amin'ny distrikan'ny Ambohidratrimo. Dia maromaro moa ny fitaovana sy fanampiana izay nisitrahan'ny zareo androany, dia ao anatin'izany ny vary, ny voamaina, ny lamba firakotra, ny stylo, ny koveta, ny sio sy ny maro izay tsy voatanisa eto. Eto dia misaotra manokana ny ONG Samaritans First izay nanome tanana, nanafahana, nanatanteraka an'izao hetsika zomany fifanampiana androany izao. Tsy ireo sahirana avy amin'ny fiangonana ihany nomena fanampiana hoy ny ONG TAC na nitetika sahakizy krismasy fa ireo eny amin'ny fiarahamonina sy ireo tsy mahalala an'andriamanitra ihany koa. Ny pastera Randriamananjara Filibera filohan'ny ONG TAC no mitondra ny fanazavana. Raha ny ONG TAC manokana dia maro ny asa sosialy izay ataony, miara-miasa izy amin'ny fikambanana, miara-miasa amin'ny fiangonana ary miara-miasa amin'ny ministeram-ponina sy ato amin'ny reo kominina zay misitraka. Ny kritera dia miara-miasa amin'ny fiangonana. Ny fiangonana zany mamean' le olona hoe reto le olona tena sahirana dia zay nao fiangonana. Fa ny androany ity dia tena ny rahana miasa manokana amin'ny ramatoa ministry ny mponina. Zareo zany no nanivana hoe iza le olona tena tokony sahirana hisitraka n'ity fanohanana ity. Dia io moa araka ny voalaza teo hoe misy zavatra maromaro no zaraina, nefa moa mety lany mety simba ihany ireny, fa ny fitodihana amin'andriamanitra ny tena zava-dehibe. Kominina nahitana hetsika matetika fanoherana ny tetika asan'ny filoham-pirenena ny tao Ambohitrimanjaka
na izany aza dia anisan'ireo no safidiana hanatanterahana asa sosialy feny izany tsy mijery firenena politika ny filoham-pirenena amin'ny fanaovana asa sosialy fa misitraka izany avokoa ny malagasy rehetra. Andriamatoto Johnny Rakotoarsoa, solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikan'ny Ambohidratrimo no mitondra fanazavana. Tsotra be araka ny baikin'ny filoham-pirenena ny jerena manokana ny lafiny sosialy izay mampitaraina ny voaka amin'izao fotoana hoe miakatra ny vidim-piainana, ahoana ny fomba hijerena sy hanampiana ny vahoaka malagasy tsy vakivolo. Dia tonga ramatoa ministra izay soroka azo manokana eo ihany koa ireo mpiara-mibonantoka izay ny fanometanana ny jery ary ny safidy any distrikan'ny Ambohidratrimo tamin'ity indray mitoraka ity tsy voalohany izao ary tsy farany ihany koa fa misy foana ny fiaramiasa eo anivondrimbofidy sy ny ministera mponina ary indrindraindrindra amin'ny fiaramiasa amin'ireo mpiara-mibonantoka ny ivelan'ireo. Ka izay no antony a ataontsika fa tsy magaga izany satria ao anatin'ny vanim-potoana ilana ny matetika misy an'izany foana e ary voizin'ny sasany amin'ny resaka politika ilay izy. Fa ho anay kosa amin'ny maha-olom-bofidy anay dia tsotra be ny anay, rehefa lany filoham-pirenena ny filoham-pirenena ray a dia filoham-pirenena malagasy rehetra, rehefa lany depute dia depute an'ny distrika rehetra, ary rehefa lany be ny tanàna dia be ny tanànany olona rehetra anivon'ny kommune. Ho anay izany a tena zanak'Andriamanitra tsika dia iray, tsisy n'iza n'iza miafaka eto, fa mety misy mieritreritra an'izany ary nisy raha ho any Ambohitrimanjaka manokana ary ampitaiko indray fa Ambohitrimanjaka tompoko dia te androso hiaraka amin'ny distrika sy ny kommune rehetra misy eto Madagasikara. Lafim-baovao ara-tsosialy izay hatrany kosa dia tokony apetraka ao anatin'ny politika mpanjakana ny fitadiavana vahaolana momba ny teknika fitahirizana rano hoy ny mpisehatra amin'ny rano fidiovana ary fanadiovana. Sahirana amin'ny fahazoana rano hatrany ny eto Madagasikara rehefa foana tsy fisian'ny orana, ka izay no antony tokony ametrahana paikady amin'izany. Ankoatra ny rano fisotro madio dia sahirana ihany koa ny amin'ny fahafahana mamatsy rano ny fambolena. Nisy mo androany ny atrikasy a ny aonan'ireo mpisehatra amin'ny rano fidiovana ary fanadiovana ny resahana momba ny teknika ahafahana manangona ranon'orana azo ampiasaina amin'ny fotoana rehetra. Andriamatoa Patrick Rasolofo talem-panatanteraky ny rano no miresaka toy izao. Mikasika an'le fanangonana an'le ranon'orana zany a, zay azo ampiasaina amin'ny fotoana tsy fampindrano a, de efa misy teknika marobe. Indrindrindra raha zany a ilay atsontsika hoe REPS zay efa mandeha izy io a, efa misy mampiasa ny faritra atsimo dia ny izy io zany de le ranon'orana tatazana dia lasany anaty misy réservoir kely zany a any ambany any a, zay ao anaty fasika le izy a. De fantatritsika araka nyvoalaza teo zany a fa io fasika io a de manadio rano dia tsy azo antoka tsara ary voatahizy tsara zany le rano ary azo ampiasaina. Ohatra hafa koa zao a, misy an'le tetika sotra hoe taty rano zao a any atsimo ihany koa zay manohatra zay ihany koa, ny ranon'orana eny ambony tafo zany a no tatazana dia atao anaty réservoir zay azo ampiasaina amin'izay fotoana izay. Hoe ampy ve ny zava-misy ireo zavatra eo a, ireo zany no tokony ampafantarina aloha sy ampiasaina, ary araka voalaza teo dia misy orinasa ohatrany eto akaiko eto zany zao exuris sy ny iza zay afaka manao an'izany tetika asa zany, ary efa manao an'izany eto a, ary mbola manao an'izany koa ny ampitan-dranomasina zay araka voalaza teo hoe UREPS io a dia privé vita malagasy. Ny tsika zany amin'ny ankapobeany a ny ranon'orana dia rehefa mianjery izy a dia zay tsy lasa ny ambanin'ny tany a dia mazava ho azy fa lasa ny anatin'ny renirano ary lasa very fotsiny anaty ranomasina. Dia ny efa nefitsika mitaraina hoe tsy ampy rano a, tsy manana rano a rehefa tonga ny fotoana, ary fantatsika fa io rano io ilaina na dia nidonana fotsiny amin'ny resaka elektrisite ihany koa aza. Efa nampiasana ny teknika antsoina hoe REPS ny any amin'ny faritra atsimon'ny Nosy toy ny tany Bekily, Bereketa sy ny maro hafa. Mila vola ny fanatanterahana izany saingy amahany olany tsy fisian'ny rano. Ny orinasa Energis FT dia isany manatanteraka izay asa fitahirizana rano izay ho an'ny eto Madagasikara. Arantsika toy izao ny fanazavana amin'ny fiteny frantsay entin'ny taleny Energis FT Andriamatoa Thierry Labrosse. Il y a effectivement des réservoirs REPS à Tana, mais ce qui est aussi intéressant, c'est que nous avons un démonstrateur du système ISA qui est à 15 km de Tana, dans la région de Yavoulou. C'est un système qui est très simple et qui peut être réalisé
on va dire à des milliers d'exemplaires partout sur Madagascar. Le coût d'un REPS, c'est de 1 million. Plus les réservoirs REPS sont gros, moins ils coûtent cher. Mais normalement, le coût tourne aux alentours de 1 200 000 ariars par mètre cube construit. Donc si on doit faire un réservoir de 100 mètres cubes, le coût va être aux alentours de 120-125 millions. Donc le système ISA est beaucoup plus économique, puisque on est, au lieu d'être à 1 200 000 sur les réservoirs REPS, on est pratiquement à 150 000 par mètre cube construit. Mais on est obligé de faire des aménagements beaucoup plus grands. Donc cela mobilise beaucoup plus de financement. Actuellement, donc, pour répondre à votre question, on travaille pour les zones, pour l'Europe, et pour le défi FIDA, qui est un financement de l'ONU. On travaille pour les zones de Bekil, de Berraket et du côté de Tsioub. Donc il devrait y avoir des Fa natsangana androany kosa ny SPSM manany solidarité de personnel de la santé de Madagascar ivondrona ny mpitsabo ny paramédico ary ny mpiasa eo anivon'ny ministera ny fahasalamana ny fampivondronana ny fametrahana fampiarana sotoavana amin'ny lafiny ara-tsosialy ny ampiroboroboana ny fahasalamam-bahoaka eto Madagasikara anisan'ny tanjona amin'izany raha ny fanazavana hoentin'ny dokotera Ravelonjoely Arindriambelo Aritafika Aurelien filohan'ny SPSM. Zany a atao amin'ny somary maro zahay a manao fisifisina atsapa fa miramira hina zahay a mpiasa ny fahasalamana, zany hoe ny dokotera, ny paramédico a, ny personnel administratif. De rehefa mirahina zay a de mavita mametolotra tsara ho an'ny vahoaka. Zay no nananganany association, satria tsika misy konge mila misy lavitra amin'ny toerana any mila association fikambanana mpitsabo a mametolotra zay afa-po ny vahoaka. Zay zany no anjara ataon'ny association mitsabo vahoaka anapiny vahoaka famila zay firaisankinana zay de vonona tsara reo mpiara-miasa zany a amin'izao amin'ity association ity a de andeha zahay a anao any asa sosialy a zay taonay amin'ny mpiasa fahasalamana, satria ny tanjonay inge a ny tanjonay mpiasa fahasalamana de izao ny mampidina ny tahamarary ary miara-miasa amin'izany ny dokotera, ny paramédico, ny administratif de mampiakatra ny tahan'ny olona sitrany. Fa raha tsy mirahina zany zahay a tsy vita ny dokotera rery zany, tsy vita ny paramédico rery zany, tsy vita ny personnel administratif rery. Fa raha tsy mirahina zay a miakatra ny tahamarary a midina ny tahan'ny olona sitrana de izahay a tsy miditra amin'izay an'ny olo-kafa any a fa izay de association a voafehan'ny lalàna misy velona eto amin'ny firenena de anasoany vahoaka izahay satria raha nitantaraiko anareo teo a izay efa maro ny asa nataonay ireo zany a tamin'ny asan'ny fahasalamana na niatrika an'ireny aretina mandoza rehefa amin'ny firenena ireny a de nivondrana zay ary rety zay de mbola vonona foana raha misy fetsony ny olona anay na any amin'ny faritra aiza zany a fa mbola hitanay ihany moa zany a ny anapariahana anazy mandehana ny faritra fa rehefa mirahina ny mpiasan'ny fahasalamana de moramora kokoa zany a mahazo tolotra tsara anareo vahoaka. Fa notanterahana androany de tsy ivato ny fanolorana ny saina faneva ho an'ny toby vaovao brigade d'infanterie sivy an'ny tafika malagasy lanonana ara-miaramila notanterahana teny vato natrehan'ny ministry ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Risara Rakotonoriana raha tsika toy izao ny ampahany amin'ny lateny nataony. Sivy ambin'ny folo sy roa arivo tsika nanomboka ny asa eo amin'ny fanitsiana ny tafika malagasy na le hoe restructuration dia andrany kosa dia ampiseho ampahidemaso ireo brigade d'infanterie na ny maromarina koa ireo commandant de brigade d'infanterie. Izany no natao dia fanarahana ny lalàna velona eo amin'ny didim-panjakana rehetra izay navoaka ataon'ny filankevitry ministra izay mitarina le matoa filoan'ny repoblika sady lehibe faratapo ny toalinda teo ambany fitantanany ihany koa nandriamatoa prime ministra lehiben'ny governementa izay name hery sy nanosika atsika
ato mfuluanda yo mfana sarana zani afya malagasy zany ka nanisina ny endrika mba hifanaraka amin'ny amana misy ankehitriny, hifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka ary afahantsika ihany koa manatina ny vahoaka bebe koa. Koa noho izany dia teraka zany atao hoe brigade d'infanterie, izany dia fanarana ihany koa ny fenitra iraisam-pirenena, satria fantatsika tsara fa misy an'izany fenitra iraisam-pirenena zany a na standard international zany a zay tokony arahantsika ihany koa eo amin'ny politika akapobeny fiarovana eto Madagasikara. Efa betsaka ny vita ary efa atao hoe mamaraparana ny fanitsiny rafitra ny tafika malagasy ny fitondram-panjakana ankehitriny. Noho izany tokoa dia fantatrareo tsara fa mila manakaiky ny vahoaka ny tafika araky ny toromarika meny andriamatoa filoham-pirenena sady filoha lehibe faratapon'ny filoharin-draza. Zava-bavao eo anivon'ny tafika malagasy araka izany ny brigade d'infanterie sivy napetraka tamin'ny fanolorana ny saina faneva androany sy ny fanarahana ny fenitra iraisam-pirenena dia tafiditra ao anatin'izay rafitra izay ihany koa rahantsika ny toy ny lahateny. Anisan'izany no nametrahana an'ireto brigade d'infanterie reto zay tsinona akory fa eo ambonin'ireo bataillon d'infanterie maromaro a zay apetrakitsika tsy hoela fa amin'ny herinandro ambony dia ho voatendry daholo ireo commandant de bataillon d'infanterie ireo izay mandrafitra ny atao hoe brigade anakiray. Fa zany moa amin'ny teknika miaramila dia tsinona fa ny brigade dia fikambanana bataillon roa na telo. Misy zany ireo hoe brigade ternaire raha ohatra ka telo ny bataillon anatiny a, misy ny binaire raha ohatra ka roa ny ao anatiny. Raha amin'ny teny tsotra dia miaramila fitonjato ka hatramin'ny valonjato no mandrafitra ny brigade anankiray. Mieripatrana eranosy izy ireo. Izy ireo nataontsika hoe réservoir de force ho an'ny commandant de zone de défense et de sécurité samihafa, nefa izy ireo kosa dia mipetraka eo ambany fitantanany lehiben'ny état-major ny tafika an-tanety na hoe semat zany. Koa ho anareo commandant de brigade dia tamin'ny taona enimpolo sivanjato sy arivo no teraka ny tafika malagasy ary roa amby roapolo sy roa arivo kosa vo manana rafitra vaovao toy izany tsika, manana brigade infanterie zany ka tafiditra indrindra amin'ny tantarany foloanda ary pejy vaovao zany eto amin'ny tany sy ny fanjakana raha ny tantarany Madagasikara no resantsika. Nisy ihany koa ny fanolorana medaly ho an'ny miaramila sy polisy ary sivily mahatratra hatrany amin'ny valopolo sy efajato no tanterahana tamin'ny lanonana teny Vato. Arantsika ny toy ny fanazavana. Mijoro ho tafika malagasy, ho folanda malagasy, miaro ny vahoaka malagasy sy ny mpananany ary tsy manaiky ny fisian'olona izay mety alaim-panahy ka karamay sasany mba hijery ny zava-miafina natao hoe secret ny tsiambaratelon'ny fiarovam-pirenena malagasy. Fa ny fiarovam-pirenena sika dia sika malagasy tsy idiran'ny iza na iza zany a ary tsy ekena idiran'ny iza na iza raha avy any ivelany, satria sika dia tany mahaleotena, tany manana ny fiandrianatsika ary tany ihany koa mandala ny fihavanana eran'izao tontolo izao. Sasy zany ry miaramila malagasy, andro manatantara koa androany satria androany koa tsika dia hanome an'ireo distinction honorifique satria mahaliana eto fa hatramin'ny nazahoany Madagasikara ny fahaleovantena dia tsy nanana an'izany distinction honorifique zany ny foloalinda malagasy. Eto a dia misaotra manokana ny filohan'ny repoblika Madagasikara sady lehibe faratapon'ny foloalinda. Misaotra manokana ny prime ministre lehiben'ny gouvernementa izay nakatoa an'izany fanomezana ny atao hoe distinction honorifique militaire zany a izay misy medaly samihafa zay ho hitantsika moa izy zany a rehefa avy eo.
Fa hiena ny vokatra any amin'ny faritra Androy noho ny firongatry ny bibikely mpanimba voly. Raha tokony 70% ny famokarana miakatra ao amin'ny faritra Androy dia hiena hiena eo amin'ny 80% izany raha ny nambaran'ny governoran'ny faritra Androy. Ny voamaina sy ny voamanga no tena lasibatra amin'izany. Nanomboka ny volana martsa teo no niverina ny rongatra indray ireo bibikely mpanimba voly ireo. Andriamatoa Soja Lahimaro, governoran'ny faritra Androy, no manazava toy izao amin'ny alalan'ny Antso Antelefona. De manambony tokoa nyrehetra amintsika miresaka zao ary dia raha ataontsika hoe tokony any ho any amin'ny 70% ny vokatra de mety mihena mankarany amin'ny 80% na 50%. Inona ny antony? Misy zay biby voalazanareo zay fa ovina io noho ny zay hoa efa 2 volana lasa angamban'izay tamina tongavany Andriamatoa ministry ny fambolena sy ny fiompiana sy ny ministry ny rano fanadiovana sy ny fidiovana teo aloha Andriamatoa Adrien mbola ministry ny rano izy tamin'izay a efa tonga aty ry zareo a de zahay telo mirahalahy niaraka amireo mpiara-miombonanyko ny mizaramasomboly sy fitaovana famonoana bibikely na insecticide tamin'izay tao amin'ny commune Maroano Mainty. De nazava moa ny fifampiresana tao anatin'izay a anisan'ny lahateny nataoko hoe ireto no laharam-pahamehanay a ireto zavatra anakitelo reto. Voalohany a masomboly, faharoa fanafodim-biby, de ny fahatelo a taona hanorenanay a hanarenanay a ny tranonay izay simba ny enaty satria moa misy cyclone intelligent fandindy a tao ny ana de tao ny batsoray a de enaty ny farany. Enaty moa nataoko hoe tena mazahoana rotsakorany kafezoko ny teny tompoa misy de misy io a ary mbola anaty misitsika zao. Lafo ny fanafody famonoana ireo bibikely ireo ary mety isy fetraikany amin'ny fambolena sy ny fahasalamana izany vokatry ny akora simika anatin'ny fanafody. Adikaso no ataon'ny tantsaha amin'izao ahafahana mamono sy misoroka ny fipartahany ireto bibikely mpanimba voly ireto. Tsy vitany lafo a ny insecticide famonoana azy a no mbola fantatsika ihany koa ny effet secondaire an'izay na ny voka-dratsy aterak'izay. De isika moa manana misy sampandraha raha anankiray eo afakyny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana de zay tsipitsika hoe DPV na Direction de Protection Végétale. Io zany a no satria raha mifamitaraina tamin'ny andro vato ministra nikasikan'izy io a dia efa manana teknisianna isika aty amin'ny sisiny aty amin'ny fahatakizana aty amin'ny ivelan'ny centraly a zay afaka manao hoe atgasy zany afaka mampiasa atgasy zay atgasy zay a de ny fampiasaina ny ravina nimy zay nimy zay moa de ataoko anaty fonosana kely anisan'ny fanafody izy io a be ny laza fa fanafody coronavirus tamin'ny andron'izay nona fa marina zavatra zay a ka raha ny nimy sy ny sakay zany no afangaro a afenjika ny ranon' iny a mety tsy haiko afangaro ranon'ny firy mbola tsy haiko ny fahaiza manao mikasikan' zay a afrendrika amin'ny masomna amin'ny tsirom-boly iny a dia tsy tongavany bibikely tsony la de mamono no misoroka sy manana efe curatif zany no présentif eo anatin'izay satria misy sakay angamba fantatrika ny herinyio eo ihany koa zany niny zany tsisy mangiky ohatra mbola mitovy amin'ny vara magnano zany. Efa mijery akaiky ny vaaolana entina amin'ny ady amin'ireo biby mpanimba voly ireo aneo anivon'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ankehitriny hoy ny sekretera jeneralyny ministera Ramatoa Fanja Rahary nomena. Ia, efa mijery akaiky any ministera zay iaraha-miasa ihany ko amin'ny partenaire antsika ny FAO a ary miara-misalaha ny ataoko hoe mpiara-miombona antoka ijerena akaiky a an'izay zavatra izay satria marina tokoa fa raha atao hoe ny faritra atsimo a na poroporobo nezaka nanao an'ny fampitomboana ny vokatra isika ary nisy moa ny fahazahoana rano tamin'iny farany taona iny a zay nampiakatra ny vokatra nefa lasa menace indray amin'izao a amin'izay
fiakaran'ny bibikely izay ary eo aperiny ny fijerevana an'izay a ministera ny fidininy fotsiny ny fampiasana fanafody fa eo ihany koa nefa tsy fampariana be kokoa an'ilay hoe fanafody simika be loatra mba tsy hisy fiatraikany ihany koa izay any amin'ny fahasalamam-bahoaka fa miezaka mampiasa an'ireo stratégie intégré ozy ny fitenenana mampiasa ny lafiny simika fa mampiasa ihany koa an'ireo atikasy ozy ny fitenenana mba hahafahana manatsara sy miady araka ny tokony ho izy a an'ireo bibikely fanimba folo ireo. Nisy androany ny atrikasa ho fankatoavana ny paikady pirenena momba ny fambolena mifandraika amin'ny fanjarin-tsakafo isan'ny singa iray mitarika ny tsy fanjarin-tsakafo ny fampiasana ireo akora simika maro samihafa amin'ny fambolena sy ny fihinanana sakafo izay tsy mitondra otrikaina ilain'ny vatana. Raha ny tarehimarika nivoaka farany tamin'ny taona 2020 dia 2020 isanjato ny tahany tsy fanjarin-tsakafo mitarazoka eto Madagasikara raha toa ka 9% ny tahany tsy fanjarin-tsakafo mahery vaika. Ny profesora Vlolotina Hanta Marie Daniel tale jeneraly ny ofisy pirenena momba ny fanjarin-tsakafo no miresaka toy izao teo amin'ny fandraisam-peon'ny Katiara Andrianirina. Ny zava-dehibe moa zany de hoe le sakafo a de sakafo ara-pahasalamana madio a ara-pahasalamana le ara-parasalamana ampy a misy an'ireo atao hoe singa rehetra entina mivelona zany a ary tsy mitondra aretina. Mety ho fiatraika an'ilay hoe fampiasana produit chimika hoy ianao amin'ny fambolena mety hitondra aretina ary araka ny nazavaina marainio de hoe ohatra zao reny vongatra ny ireore andiam-balala ireny ohatra de efa miezaka zany ny fanjakana ny fotony hoe mampiasa ny fomba rehetra fa tsy ny ara-tsimika rery ihany de raha hoe ny amin'ny fampiasana ny atao hoe zezika ara-tsimika angambany izy no tianao lazaina hoe ireny a mety hoe mampitombo ny vokatra mampitombo ny habeany mampitombo ny lanjany a fa mila jerena ihany koa zany hoe kalitao an'ireny tsy hoe tsy ampiasaina ireny na tsy ilaina fa mila fifehezana ny fampiasana azy ireny zany ary rahantsika malala fa na titsika koa na tsika de mbola malaza ny firenentsika amin'ny hoe resaka ara-boajanahary bio a ny akamarony fa misy tokoa ny mampiasa an'ireny atao hoe zavatra ilaina misy produit chimique ireny a de efa misy moa indray zay ley hoe maro lafi ny ady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo a de efa misy koa any amin'ny sampandraraha any amin'ny ministeran'ny fahasalamana any a manaramaso ny sakafo angamba ny tena ipetrahan'izay olan'izay akoatrany hoe sakafo ampiasaina an'ireny zezika ireny koa de ny sakafo izay miditra eto amintsika zay fehezahana raha maso zany hoe sakafo ara-pahasalamana tokoa fa manaja ny fenitra rehetra hoe afaka hohanina de manana ny fiara-miasa manana ny ministeran'ny fahasalamana isika misy ny atao hoe sampandraharaha miandraikitra manokana mihitsy momba zany fanaraha-maso a ny sakafo a rehetrarehetra izay miditra eto amintsika sy amidy izay ny tena mety ho azo avy amin'ny raha makarara mitondra aretina satria ninininona aretina zany na ampy ara ny sakafo aloha amin'ny ankapobeny a ka marary ny olona anankiray a ny aretina koa de mety mitarika tsy fanjarin-tsakafo mety alaikomana la olona mety mivalana la olona ohatra dia tratrany tsy fanjarin-tsakafo satria very daholo zany ireo singa mahavelona ao anatiny. Izay no amaranantsika ny vaovao ny radio Antsiva tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrana feno ianao izay naharitra ny anio izany hatramin'ny farany manasanao tsy saraka hatrany amin'ny onjam-peo ny Antsiva.